Nandrian'ny enim-bolana, dia teo fahefa-bolana izy narofy. Avy akeo koa tsy ampy zegny nonoko e. Asa nahavokatra amin'ilay zanako enina zany, dia teo amin'ny fahadimy nanomboka efa tsy ampy ny nonoko. Fantatro zany fa zava-dehibe ho anahy zany ny fikarinan'ny zaza. Ameko nono izy, tsy vidiam-bola zany ny nono. Mampatanjaka izy ary mahasalama. Maboatraboatra ny zanako zany nono foana hohaniny. Salama tsara ny zaza.